Madagasikara mbola avinareo resadresaka ikitikitika ny ato amin'ny nono raisika. Zay resantsika ilay nono kely ndramse fisaka kely iny no ataotsika. Misy ale karazana kilalao ohatra ny pince iny apetraka amin'ny commentaire afaka mividy ianareo afaka apetraka eo le izy aloha mba anisany fientanana ho an'ny ianareo anankiroa. Eo ihany koa inona ny zavatra afaka ikasihana raha hoe ikitika ny olo tianao ianao ny tanana, ny lela, eo ihany koa ny kilalao, ny fifampikasoan'ny vatana ary eo amin'ny ihany koa zany na raha hoe mifampikitika ny lataka sy ny tapory. Eto ikitika ilay nonon-dramose fisaka kely isika. Dia hitanareo ty tanako ty trik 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 atao ohatran'izay io. Reto tanana anankiroa reto. Ahetsiketsika, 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 ahetsiketsika. Atao manodidina ilay manodidina aloha ny atao volo zay vao makeo ampovoany ilay raviny somary ety avelany kely iny. Rehefa ohatra ka hoe reraka iny dia afaka atao ve ohatran'izao, atao ohatran'izay indray. Miakatra midina, miakatra midina, miakatra midina, miakatra midina. Dia somary atao teritery ohatr'izao. Mandritra izay ela dia ela koa fatorana ela. Fatorana koa ela dia matory tsara mitsitra be ohatran'izao ela ambony izay. Indri fatorandri mba raha misendray fatorana amin'ilay kilalao iny elaza matory tsara ohatran'izao. Petraka tsara ny tanany ela dia izay tiany ela eo. Madama eo ambony dia izay i madama ilay rehefa ambony ela raha ohatra ka hoe tsy mifatra ny tany ela afaka mikitika ilay ravim-body. Eto ihany koa ela afaka mikitika ny nono madama ilay mipelipelika farany tokony izany ela miandry tsara mijery izay ataony madama. Dia inona ihany koa eto milay hoe ito zao ilay velona ataoko teo dia ito indray ilay anankiroa ohatran'izao dia afaka atao amin'ilay manodidina felan-tanana rehetrarehetra iny eto amin'ilay ravinono. Rehefa le eto ikitika le eto amin'ny lohany amin'izay ianareo le lohany kely karitsoka kely iny afaka atao ohatran'izay dia afaka somary tsongona mivoaka miditra mivoaka miditra. Misy fetanana tsara azo ndramse ho an'ny ela ihany koa dia miezay ela hoe manora madama inona ilay zavatra tiany ela sy mety amin'ny ela satria tsy mpaminany akory vehivavy dia atoroy azy amin'izay mba tsaratsara kokoa. Misy fetanana azo ny ela amin'izay rehefa atoron'ny ela amin'ny madama ilay hoe mafimafy moramora atao somary tsaratsara na hoe arakarak'izay. Eo indray ilay miaina. Ilaina izany ho an'ny olona anankiroa. Ho an'ny ela zao rehefa le hoe tsara le izy dia mety tsara izany piso manontany indri ny vehivavy satria indri ny eto ambony indri zany migide anjara indri mitondra dia indri zany manontany anazy dia rehefa miteny ny lehilahy hoe zao ny tsara mety zany ataovy mafimafy ataovy moramora arakarak'izay no ikitiandry amin'izay dia hitandre tsara fa tsara ilay fiarahanareo anankiroa avy eo. Eto ihany koa ilay hoe rehefa le matory indri nandry mipetraka rehefa le fanojo ohatran'izao eto ambony eto ianareo anankiroa. Rehefa le fanojo eto ambony eto ohatran'izao ianareo anankiroa dia afaka akasokasokindri miakatra midina ny nononareo anankiroa. Miakatra midina ohatran'izao izay vatandri izay vatanareo anankiroa mba hifampikasoka ilay nono. Raha rehefa matory indray ramose dia afaka mandady moramora manatona eo alohany eo indri dia vatandri atao mifampikasoka tsara mihitsy eo amin'ilay nono ilay lohanono iny. Ilay nonondri atao fanandrify marakaraka ny nono ramose dia afaka ahodindri moramora iny arakarak'izay. Mandritra izay zao indri dia tsy maintsy hifanojo lohany ramose ry aloha ry dia jerevy tsara fa misy fetanana tsara azonareo anankiroa amin'izay fotoana izay rehefa ianareo anankiroa indri ilay miakatra ilay mivoaka miditra manao ohatran'izao. Ny fifampikasoan'ny vatan'ny olona anankiroa dia anisany misy fetanana tsara fa tsy voatery le hoe raikitra foana akory ny fampitsongolika mampiditra dia zay ilay izy. Mino fa hiadana tsara amin'izay ianareo anankiroa ho andry kory princesse tsy reraka ako manoranareo anankiroa fa tsara ny madio tsara ny madio. Miezaka izany ianareo anankiroa madio tsara mihitsy mialohan'ny ny anaovana ny rehetrarehetra ny volo miala sy ny rehetrarehetra dia hitanareo tsara fa misy fetanana mahafinaritra azonareo. Mahazo toa.